Miraba tompokolahy, finaritra tompokovavy, ankafaliana hatrany no hihaonana aminareo mahakasika ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Raha araka ny efa natsidika moa dia miverina ato amin'ny lakandrano Mozambika indray ilay faritra andro ratsy i Freddy. Tazantsika mbola lavitra dia lavitra ny ivony aty amin'ny 650 kilaometatra avy andrefana somary avaratra andrefan'ny Toliara no misy ny foibeny. Marihina fa mbola malefaka dia malefaka izy io satria ny rivotra entiny any amin'ny 55 kilaometatra isan'ora izay mety arahana tafio-drivotra mahatratra 70 kilaometatra isan'ora. Mikisaka mianatsimo amin'ny ankapobeny aloha izy amin'ny hafainganam-pandeha miadana dia miadana 4 kilaometatra isan'ora. Tazantsika amin'ny sary angambany misy ny tangoron-drahona mialoha ny ivony, ato ny ivony, ireto ilay tangoron-drahona izay mety hahakasika sahady an'ireto faritra ny Menabe sy Atsimo Andrefana ireto. Noho izay antony izay no anaovana ny filazana fanairana na ny avertissement ho an'ny faritry Menabe sy Atsimo Andrefana. Ho betsaka ny rotsak'orana amin'ireo faritra ireo, mety hahatratra 50 hatramin'ny 120 milimetra. Ny faritra hafa ankoatran'ny ireo kosa dia misy ny misy ihany koa ny filazana ho an'ny fahabetsahan'ny rotsak'orana dia ny miloko mavo izany ho an'ny faritra faritra Anosy, faritra Androy, dia ny faritra Atsimo Atsinanana. Dia miampy an'ny distrikan'i Manja, Morondava, Belo, Maintirano, Antsalova ary Besalampy. Ny miloko maitso kosa ho an'izay fahabetsahan'ny rotsak'orana izay ihany dia ny aty amin'ny faritra ny Boeny aty, ny faritry ny Ihorombe, dia ny distrikan'i Port Bergé, Antsohihy ary Analalava. Misy ihany koa ny fampitandremana ho an'ireo mpiandriaka ny amin'ny mandrindra ho an'ny morontsiraka atsimo sy ny afovoany andrefana ary ny atsimo atsinanana aty dia ny mahakasika ny alon-drano izany izay miloko mena ny aty hatreto Morondava mandra-pahatonga aty Cap Sainte Marie dia Cap Sainte Marie dia Cap Sainte Marie mandra-pahatonga aty amin'ny Vangaindrano. Dia ny miloko mavo a, i Cap Saint André a, ato izany mandrapatonga aty amin'ny Morondava aty a, ary Vangaindrano hatraty Mananjary. Irzay izany no miloko mavo. Izay vaovao rehetra izay izany no ampahalalaina antsika sahady amin'izao fiandohan'ny fiverenan'i Freddy izao. Mankasitraka tompoko.